Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 9 martsa amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 10 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hadim-panonjana ny onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,7 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana mety hatevina indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hadim-panonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko mety arahana orana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana manakaiky an'i Taolagnaro ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,6 hatramin'ny 2,3 metatra. Morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hihamafy izany ny takariva ka ho 37 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana ny onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 1,6 metatra hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Ho an'i Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrahona mitsitokotoko arahan'orana tandrifin-drahona vitsy any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora any atsimon'i Morondava. Adim-panonja ny ranomasina ary an'onjabe na hery manakaiky an'i Cap Saint André. Ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra hatramin'ny 2 sy 3 metatra manakaiky amin'ny Cap Saint André. Ho an'ny Cap Saint André hatrany Analalava, hikija ny orana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 hatramin'ny 65 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy atsimo ny manakaiky an'i Cap Saint Vincent ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 hatramin'ny 3 metatra, mety hahatratra 3,5 metatra indraindray. Hamaranantsika azy ary Analalava hatrany Cap d'Ambre, Anorambaratra. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1,5 metatra.